Eka, voalohany indrindra aloha tsy adinontsika Andrianagnahary ambony agny io isaorantsika satria io nanome tombon'andro antsika iaby iaby isan-tokantragno agny. Faharoa magnarakaraka an'izay, isaorako sahady nareo namana namako jiaby jiaby am Facebook ato na ny mitia na ny malay isaorako nareo. Respect nareo na ny mitia na ny malay ho aho e. Zao tsy de ho lava resaka firy amin'ny andro mahatongaly ty fa mahatongaly ny andro zao ee. Tiako tenena aminareo eto angamba hitanareo video naboakin'i Tinah VT faraparany teo nagnasany Manahira izy fa tsy tiany Manahira izy maro be asasa nataonao agnamiko io Tinah VT fa zao tsy hamaly anao tsy hamaly anao ary zao koa tsy hagnasa anao fa Njananahary ambony ao mahita azy tiako tenena eto. Ataoko angamba maromaro andro, maromaro vola manahira ratsaka avao ranomaso satria hoe nandranto manahira ohatrohatran'izao hoe tsatsy nandranto hoe nefa le raha sabotage-n'olo ka raha zay la ni-compte aho fa misy 30 bidon angamba ranomasoko latsak'izay taminao Tinah, misy 30 bidon ranomasoko latsaka taminao Tinah. Lamozao hitanao eto mbo malahelo foko. Nifona taminao aho, nigogogogo nitomany taminao aho, nandokaliky aho amin'ny eran'ny Facebook tiky, tsisy tsy mahita fa andokalifako anao fifonako taminao Tinah. Noho ny ino? Noho ny fitiavako anao, noho ny mbo tiako tsika roa hiaraka mandrakizay. Mbo tiako tsika roa Tinah hiaraka mandrakizay. Ka ia ma nefa ny tenay teo nagnasa iha ary hitan'ny public maro na am public nao zay na am public ko zay. Ka zao le tinà nareo facebook ny mpagnaraka agnamiko iaby iaby ato zao le mba managny ambopoko avao koa. Managny maha manahira tsy mialonjafy ahy zay koa aho. Managny zay razako zay koa aho. Zao koa fa tsy hipoly anao koa Tinah, resako zao, tsy hipoly aminao koa aho, nonino zao mana ny ambom-poko zay koa aho. Fa nandokalifako iha, nandokaliko taminao aho, nigogogogo nitomany taminao aho, tsy nanaiky iha. Aia koa moa Tinah olombelo tsisy diso tiky? Hay koa moa Tinah olombelo tsy hisy tsy hisy tsy ho diso zany, mavandy zany Tinah. Aoka izay tsy nanota taminareo hitora-bato azy. Taoko angamba hainareo izay raha izay. Aoka izay tsy nanota taminareo hitora-bato azy. Nifona taminao Tina, hitan'ny public-nao, hitan'ny public-ko. Nifona taminao aho noho ny fitiavako anao Tina. Zaho koa mba manana ny ambom-poko manokana. Ka noho izany, embeno koa hitomany aminao, embeno koa aho hifona aminao, izao koa tsy hifona aminao velively, fa tampitsy iny, tampitsy ranomaso koa moa. Tsy ny hoe hahita agnamiko hitomany eto hoe mbo tiako anao, non! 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 Fa managny ambom-poko zay koa ao Tina. Zay. Bonne soirée nareo namako jiaby jiaby.